plasy tongovavy dia irotsika amin'ny fandraisana ny vahiny atoandro eto amin'ny radio Antsiva ny sekretera général ny ministera ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy no vahintsika amin'ny ity atoandro ity Andriamatoa Laza Rabary. Miarabanao Andriamatoa sekretera général sambany de sambany mivahiny eto amin'ny radio Antsiva. Miarabanao Sokobe Michel Ralbera, miaraban'ny technicienne, miaraban'ny mpianrehetra ny amin'ny Antsiva koa dia mbola tsy tara angambany zao miarabanao tratran'ny taona sy ny mpiaino rehetra engany mba hitondra soso fambiazana antsika ny taona vaovao. Tojo Randriary Malala no sana lafiny teknika, Patrick Rakotonirina dia anasanantsika rehetra ampanajana ary tompolasy tongovavy iresadresaka amin'ny vahiny isika mahakasika ny tontolo ny asa-panjakana, zany hoe tontolona asa no resantsika Andriamatoa sekretera généraly. Asa na miara misy fandraisana tsy misy miara metsiketsika be ny politika sy ny aty amin'ny tontolo ny asa-panjakana amina fitokonana samihafa mitrangana nivon'ny ministera sy ny sisany ahoana ny mety fandaminana an'ireny zava-mitranga reny Andriamatoa sekretera généraly. Sotrapetsaka Michel Ralbera mifantanina ary eto androany dia mba te hitondra fanazavana raha teknika. Zay moa aloha zany le izy satria amin'ny sekretera général dia mipetraka zay amin'ny technicienne zay. Misy zavatra tokony ho fantatr'ireo syndicat ihany. Syndicat moa zany tianao resahana amin'ny ankapobeny hoe io fa manomboka ny syndicat manao an'izao amin'ny resaka fitakiana. Izy io dia tsara fantatsika fa misy ny atao hoe zo. Zay moa zany no ataon'ny syndicat foana mazana. Hoe zay mitako ny zonay zay mitako ny zonay no ohatran'izao fa tsara fantan'ny syndicat zany fa misy koa ny andraikitra sy ny adidy zany hoe raha zavaiko amin'ny teny frantsay izy dia devoir et obligation. Misy ny droit ho an'ny syndicat zay ny lalam-panorenana mihitsiny ao amin'ny 9:30 sy ny 7:30 ny lalam-panorenantsika dia manaiky an'le zo syndikaly fa ao anatin'ny lalam-panorenana ihany no miteny fa misy koa ny devoir et obligation. Zay zany amin'ny ankapobeny izay somary mandeha ila ihany izy io indraindray zany zany hoe le zo ihany no resahan zareo fa adiny mifanohatra ve nefa ireo zavatra roa reo sa mirazotra ihany? Tsy mifanohatra ireo i Michel Ralbera satria ny antony ny lalàna tsy natao hifanohatra mihitsiny fa mifameno. Zany hoe zay tsy feno ny lalam-panorenana dia fenoin'ny lois et règlement. Zany hoe ny didy mandalàna rehetra mifameno foana fa ny lalam-panorenana amin'ny ankapobeny dia zavatra amin'ny ankapobeny fotsiny. Fa ny lalàna sy ny didim-panjakana no mameno anazy any amin'ny resaka fanatanterahana an'izay lalam-panorenana izay. Dia ohatra andray ohatra aminao hoe ao anatin'ny artikla 7:30 faraika amin'ny 30 dia miteny hoe zon'ny syndicat ny manao an'le fitokonana fa tsy maintsy arahana ny resaka fonctionnement ny service public. Zany hoe misy karazana voambolana somary ahitsoko kely angambany zay mamety azy. Zany hoe ny syndicat no mitokona no men'izay zo zay hitokona fa tsy ny service. Misy manko no miteny hoe manomboka zao dia mijanona ny service izahay no mibaiko zao ohatran'ny paramedy zao teo zay mihitsy anisan'ny hoe tena toerana saripady ny toerana misy an'izany paramedy zany kanefa hoe tonga dia hoe tokona tsy misy asa tsony. Ka zay indrindra le izy zany hoe ao anatin'ny lalam-panorenana eo dia miteny hoe ny service dia tokony mihodina foana. Ianao zany raha mitokona ity manko no azadino hoe ao anatin'ny syndicat meny lalam-panorenana io liberté ihany koa. Zany hoe fahafahanao no miditra ao anatin'ny syndicat fa tsy voatery zany ny mpiasa-panjakana rehetra ho syndicat. Zay koa le izy ho ary ny lalam-panorenana miaro an'ireo zay tsy anaty syndicat koa fa tsy voatery hoe hitondra ny tenin'ny syndicat iny anankiray iny raha ohatra ka zay le zany hoe ohatra raha le corps niraisinao teo zany misy ny ao anaty syndicat fa misy koa ny tsy ao anaty syndicat. Zay tokoa Andriamatoa sekretera général atao hoe mitokona nefa mandeha ny service. Ina izy dikan'izany? Zay mihitsy le izy. Zany hoe ny syndicat no mitokona fa tsy ny service no mitokona. Tsy ny service no en grève fa ny syndicat. Le syndicat le olona aveo sa le izy les structures
izay napetraky ny ahoana moa fomba fana amin'ny tokona nefany tsy maintsy mampandeha an'le asa ka iny le voalazan'ny lalàna rehefa miteny an'iny daholo ao anatin'ny itsika moako zany a ao anatin'ny misy ny lalàna 60-149 zay mikasika ny grevy io midéveloppe anazy kokoa zany hoe ianao a afaka mitokona fa ianao zany ao anatina toeram-piasana ihany a de rehefa avy eo zany hoe misy karazana etape lalovanao aloha vao tonga amin'izay fitokonana zay koa le izy a misy an'izay zany le izy namana Michel Albert ka ny tiako tenenina am'le izy hoe ahoana moa zany le fitokonan'ny syndicat nefa misy le service zay mihitsy le lalàna hoe omeny zo anao mitokona fa azadinao fa ny service public koa de tokony mihodina foana zay le tsony hoe devoir obligation teny zay le devoir et obligation zany hoe ny syndicat alohan'ny syndicat anazy a de mpiasa-panjakana aloha izy zay a zay le nitenaiko tary am-boalohany hoe zay zany le lalaoviny zareo ao anatin'le communication de tiana hitsy ihany hoe zay le lalàna hoe miaraka ny devoir ny droit devoir et obligation zay natao hoe liberté ka tsy mety lojika ihany ve zany re mato secrétaire général hoe ny azy a any amin'le droit ny tena resahany fa izy ny tena tokony resaka nyty devoir eo obligation ty zany zay indrindra le izy Albert zany hoe rehefa manao an'io zareo mitodika aminareo syndicat zany a zany hoe miaraka reo fa tsisy afaka mandeha rery zany hoe droit na hoe ny devoir sy obligation rery fa ireo telo reo miaraka no manome ny liberté publique zay zany le izy zay zany no jerevana ao anatin'io zavatra io zany hoe de zay no mahatonga an'zareo manao le atson'izay satria ny atao hoe obligation amin'ny teny gasy a de zavatra tsy maintsy tanterahana de rehefa mampatsiaro an'le obligation ny avy aty amin'ny fitondram-panjakana de lazaina fa manao atson'izay fa tsy atson'izay le izy fa zay no dikan'le obligation tsy maintsy tanterahana zay mihitsy le izy a fa fantatry ny mpiasa-panjakana rehetra ve zany andre mato secrétaire izay indrindra no ny andraikitry ny syndicat tsy voatery taxo ihany fa misy andraikitra maromaro a zay tsara fatan'ny syndicat zany hoe anjaranao koa no mba manome karazana fiofanana ho an'ireo mpikambana aminao hoe reto daholo eny zavatra tsara fantatsika zany hoe misy ny code d'éthique et déontologie ho an'ny mpiasa-panjakana moa izy io a de ny didim-pitondrana didim-panjakana amin'ny 2003 1158 izay milaza ny éthique sy déontologie zay tokony ho arahan'ny mpiasa-panjakana ao anatin'io a misy ny devoir et obligation zay tokony ataon'ny mpiasa-panjakana ka alohana syndicat anazy a de mpiasa-panjakana izy ka tsy any amin'ny fitakina irery ihany no andraikitra ny syndicat fa anjarany ihany koa no mba manoro sy mampiofana nyreo mpikambana ao anatiny zay zany rehefa mitokona koa izy zava-misy teto amintsika hatramin'izay nanomboka tany amin'ny taona raiky amin'ny sivifolo nakaty nampikatsona ny machine administrative ozy isika zany hoe ny kiatso tanteraka ny asa-panjakana amin'ny ankapobeny lasa nandeha nakany amin'ny mpanao politika ny syndicat zay koa ve misy fepetra ve zay sa hoe fitakina syndicat daholo zany rehetra fitakina syndical daholo zany rehetrarehetra zany izy io namara Albert ao anatin'ny lalàna foana moako zany no atao jerevantsika ao anatin'ny ny lalam-panorenana ny amin'ny article fahasivy amin'ny telopolo de miteny fa ny administration de tokony neutre zany hoe tsy milalao politika zany mpiasa-panjakana moa zany no ao anatin'le administration tokony neutre de mbola amafisiny io décret 2003 1158 io koa fa ny devoir et obligation mpiasa-panjakana de mijanona amina neutralité no zany a rahantsika mahita nefa ary ny magaga de zao rehefa mandeha le hitantsika sao ny firenena zany mandeha le zava-misy mafampana entre guillemets de mifaninandalana am'izay ohatra ny te hetsika le syndicat araka voalazanao teo de zay no mahatonga ny olona hoe lasa misy récupération politique ho ataon'ny mpanao politika zay foana moako le izy zany de eo am'izay no lasa mifangaro le izy moa zany mampatonga anazy tsy neutre tokoa ndre mato secrétaire général ny mpitondra manana fahefana ve no manery an'le mpiasa-panjakana irona makany amin'ny atoky eo amin'ny fitondrana sa ny aty avelany mandrirotra le mpiasa-panjakana ho any amina raha politika tsy avy hatrany ny valy ny namana Michel Albert ary eto de mamela ianao resaka an'le izy tsy tiako ny tonona an'le izy fa ny tantara koa nefa tsy fanadino ity fanjakana ity ngamba ny rahantsika mahita ny fanjakana amin'izao fotoana zao tsy mbola naheno angamba ny isika hoe
mialatsiny fa tsy maintsy hotononiko ilay izy hoe TGV santé na hoe TGV fampianarana izay raha toditsika ny lasa de nisy zay zavatra zay fa ny fanjakana amin'izao de tena mitazona izay tao hoe neutralité ny administration zany. Ohatra itsika ny raha mandinika raha tsy raha zavatsy teknika ny premier ministre amin'izao no namerina ny atao hoe io le ataontsika plaque rouge reny efa karazany anatin'le neutralité ny administration daholo fomba fitantanana amin'ny ankapobeny ka raha milaza ianao hoe ny fanjakana ve no misitona le géopolitika ny fanjakana amin'izao aloha de tsy manao an'izay fa mitazona ary mandeny amin'ny approche par compétence zany hoe ny fahaiza manaonao no angalana ny fanjakananao ao anatin'le izy fa ny fanjakana amin'izao de manaja tanteraka an'izay ary eto de te-hitona ny sainy syndicat hoe io moa zany miverina foana de izay ny natonga ny Flora Joel tamin'ny vao nandray fahefana kelikely izy de tamin'ny taona 2014 dia tiako ny mampafantatra anareo ihany ary ny syndicat mahafantatra an'izany namana Michel Ralbert fa tsy fantako hoe mody tsy fantariny ve le izy fa nisy ny fifanarahana iraisam-pirenena izay mialatsiny fataoko amin'ny teny frantsay convention 154-151 io convention 154 io de milaza ny négociation collective tamin'ny 80 eo 1980 io convention io nefa nandeha na ninona ary ny mpitondra hatramin'izay tsy nanao sonian'io fa ny Flora Joel no nanao sonian'io voalohany amiko le izy fahitanay azy dia fasahina volonté politika mba iarovany an'le vonina izy zany amin'ny resaka fitantanana amin'ny aradrariny sy ny tokony izy ny mpiasa-panjakana ny convention 151 indray efa tamin'ny 1978 io miresaka ny relation amin'ny resaka asa-panjakana amin'ny ankapobeny raha fitiniko reo convention roa reo de hoe tokony mandeha amina négociation collective foana ny syndicat rehefa misy zavatra takina ary tsy maintsy mandeha par étape ny ray faharoa dia ny teny koa io convention anankiroa io amin'ny ankapobeny hoe teboka roa zany le zay ray voalohany zay fa ny teboka faharoa de hoe tokony ho ataon'ny fanjakana amin'izay ny resaka mizazorina texte mikasika ny mpiasa-panjakana dia ny négociation collective de misy atao hoe conseil supérieur de la fonction publique zay ny lalàna mametra an'io de ao anatin'io misy olo tenan'ny administration zay ny ministre ny fonction publique no mipréside an'io misy ny administration ary ny syndicat rehetrarehetra 20 moa zany izy io ao anatin'ny CESFOP 20 ny syndicat ara-dalàna amin'izao zany amin'ny ankapobeny atotanisy ara-dalàna dia tokony ho hita ao anatin'ny CESFOP zany reo syndicat reo miaraka amin'ny soloteny de ao no anaovana ny négociation rehetrarehetra ary fantatry ny syndicat zany ary matoa ny Flora Joel nanao an'io ratifie ny convention io dia hitany hoe tokony atao amin'ny aradrariny amin'izay ny fitantanana ny ara syndicat indrindra fa ny asa-panjakana amin'ny ankapobeny tsara fantan'ny syndicat zany zay zavatra zay ary tamin'ny volana décembre raha matoa ministre ny asa-panjakana ankehitriny de namory ny syndicat rehetrarehetra amin'ny ny BIT ny bureau international de travail izay misy eto Madagasikara io zany no napiantso niaraka tamin'ny matoa ministre hoe ahoana amin'izay ny fanatanterantsika nyty convention ty namory ny syndicat rehetra tao amin'ny hôtely anankiray tao Antananarivo izy ary hoe ahoana amin'izay ny fomba anaovantsika n'le mizazoriny le texte zay zavatra zay efa nisy eo zany tsika zao ka ny fanairana ny syndicat de voalohany tokony miditra anatin'io rafitra io efa ao ve ny solotenanareo anatin'le CESFOP afahan'le CESFOP mifandinika ao anatin'le izy io zany sehatra ifampiresahan'ny syndicat sy ny administration fa tsy eny zany hoe reto fihetsiketsehana amin'ny trango reto zany inona mety fandikanareo eo anivon'ny ministera ny asa-panjakana mahatonga ny hoe tonga le izy de misy fihetsiketsehana be ny fandikana anazy namana Michel Ralbert dia le izy reo zany tsara fantatsika hoe le zony zareo tsy miremetra zany hoe tsy mandany iny ny fanjakana hoe marina ny voalazanareo fa zao mba isian'le vahaolana maharitra de fa io fa nisoniavin'ny Flora Joel le convention 154-151 tany Genève tamin'ny 7 io fa nitanterahany raha matoa ministry ny asa-panjakana le famorinan'ny syndicat dia ny fahitana azy zany karazany tsy fantatry hoe tsy
mahafantatra n'izay le etape arahana zay fe ary ny etape fahatelo de hitantsika fa misy ny fanadiovana zay ataon'ny ministera amin'ny ankapobeny am'izao satria amina resaka le fonctionnaire fantôme hatramin'izay fotoana lava zay ny irairaina fotsiny io fa raha mijery ny conseil des ministres tamin'ny tadidiko tsara ny daty fa tamin'ny oktobra tsika de tena namoaka mihitsy ny gouvernement ny filoha-pirenena hoe 591 mpiasa-panjakana de tokony ho jerevana akaiky anatin'le augure zany hoe misy ny karazana vola very miliara maromaro ao anatin'ireny mpiasa-panjakana reny de andao aloha amboarina niavina aloha ny convention tany Genève namboarina aloha ny texte ary io fa mandeha amin'ny assainissement tsika avy eo tsika rehefa hitantsika hoe ireto le vola banka de tsy isy ho jerevantsika am'izay ny resaka fitakina fa mino aho fa any anatin'ireny mokankagné regny de izay le mahatonga le etape hoe etape telo no efa nataon'le fanjakana fiza tokoa le antsoina hoe mpiasa-panjakana matoto andriamatoa secrétaire général raha fahitana azy mantsy de misy an'le hoe technicianina ambony apetraka amin'ny toerany de rehefa avy eo a lasa miasa any amina anivona toerana politika de tsy manana andraikitra tsony tsy manana sans portefeuille de reny ve le antsoina hoe nefa reny le tsy maintsy omerina karama foana ihany sa izy hoe fonctionnaire fantôme ny fonctionnaire fantôme de azo zaraintsika roa amin'ny ankapobeny ny voalohany a de reo olona zay nilazainao zay hoe manana toerana izy any ambony a de rehefa tonga le fialany teo amin'ny toerana de lasa sans portefeuille izy a dia nefa n'izy ireny zany zay daholo no efa fanavaozana hoentin'ity fitondram-panjakana ty kehitriny efa jerevana zany hoe tokony miverina efa miverina anatin'ny setry ny asa nareo na miala ao anatin'io ary de ny ray faharoa de misy an'ireo efa nodimandry aperinasa nefa mbola mandeha ihany zany le karama amin'ny ankapobeny de izay karazana teknika roa zay no mahatonga n'le vola somary very ary natonga ny fitondranam-panjakana ankehitriny ny ministera ankehitriny tantanany ramatoa ministra miroso miaraka amin'ny ministera fitantanam-bola ny assainissement ahafahana mijery n'le karazana fitakina maromaro reo zany hoe amin'ity indray mandeha ty zany a dia izay no natonga ny fitondram-panjakana nanao an'le izy a hoe ajanona am'izay mba ialana am'le fitakina matetika manao cercle vicieux dia izay le karazana vahaolana maharitra ao anatin'le izy anisan'ny ambety teny ny lay vovonana anankiray hoe cercle de réflexion des administrateurs civils ny hoe l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ny mpiasa-panjakana tokoa ve mba tsy hatonga azo matoto rehefa navita zay tokony ataony de apetraka amin'ny toerany tokoa ve sa lasa toerana tokony ametrahana ny technicianna lasa mpanao politika araka ny nambarako tary ambony namana Michel Radbert io moa le nitenen'ny zareo le nisy le karazana appel candidature zay natao ny fanjakana ankehitriny a de mametraka ny atao hoe approche par compétence zany hoe ny compétence nao ny fahaiza-manaonao no ametrahananao amin'ny toerana iray zay zany le izy a dia ny ankehitriny ve zay mipetraka fa za miteny anao tena mipetraka ny zato isanjato a tsy sarotry ny laza hoe zato isanjato fa ny hoe ny mpanao politika no mipetraka amin'ny toeran'ny technicianna tena tsy zay tsonony am'izao fa tena fa technicianna daholo no misandraka eran'ny ministera zany hoe atrany am'ireny le maso ivoany ivelany reny reny moa mbola tsy andraikitra reo ihany ve reny sa misy ifandraisany foana misy ifandraisany ao amin'ny ministère fonction publique reny fa atrany io zany technicianna daholo any tokony am'izao zany mipetraka le hoe l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ary sarotiny mihitsy ny premier ministre ankehitriny amin'io zavatra io tena sarotiny am'izay l'homme qu'il faut à la place qu'il faut zay izy any anivon'ny ministère rehetra any ary tena manara-maso akaiky an'io izy am'izay fotoa ankehitriny ka tsy misy sailaza tsony aloha hatreto hoe tsisy le tsy hoe zay eo am'toerana de miteny an'izany namana Michel Radbert fa zay ny pratika zay iainana ankehitriny mitovy lenta ve ny mpiasa-panjakana andriamatoa secrétaire général amin'ny asa zesany sy ny karama zay raisiny any amin'ny resaka alignement na indiciaire zany io resaka tsy aloha zany amin'ny ankapobeny fa zay le nitanaiko anao hoe io le vahaolana maharitra efa noentin'ny filoha-pirenena tary am-boalohany le signature-na convention sy le assainissement izay atao manaraka an'izay zao le izy 540 ny atokony asa-panjakana misy 250 corps de fonctionnaire zany eto Madagasikara mizara roa le izy a ao ny manana atao hoe statut particulier
de ao ny statut général. Ny statut particulier moa zany de efa voalazany lalam-panorenany reny, ny mpitsara, ny mpitandro ny filaminana, ny eny amin'ny université voalazany lalam-panorenany reny tokony manana statut particulier. Fa ny statut général kosa zany de le 2003-011 zany hoe ny raiky amby 10 am'ireo dia any amin'ny statut général. Ny ambony kosa dia manana statut particulier reo corps reo. Ka ny manana ao indray zany mbola misy mahasamihafa an'le corps ao anatin'le 211 manana statut général, de zay le mahatonga an'le régime particulier mandeha. De ozy ianao hoe aiza ho aiza ny alignement na grille indiciaire, de efa naveriko tary ambony tarilo izy zay no antom-pisian'le assainissement zay ataon'ny fanjakana ankehitriny. Tsy resabe intsony ataon'ny fanjakana ankehitriny fa efa mipetraka le assainissement. Io zao tsika hoe rehefa nanambarako anao tao efa mandeha le resaka augure. De ao anatiny io nijerevana an'le moka gagné zay miliara maromaro isam-bolana, de iny am'izay rehefa avy eo no jerevana hoe ahoana, satria andehany amina carte professionnelle tsika tsy ho ela, ny carte fonctionnaire, carte biométrique fonctionnaire, andeha am'izay tsika. De eo am'izay no ijerevana hoe ahoana ny fomba anaovana an'le alignement am'izay, satria fahita hoe ity le vola bala le tao tombontsoa anatiny. manokana azona ministera isa raha tsoriko de any ministeran'ny fitantanam-bola zao mahazo tombony manokana mihoatra ny ministera rehetra tokoa ve tsy mampidi-bola sa inona mahatonga azy ireo hoe tsy mba misitraka an'le tombony, ary amin'ny ministeran'ny finance mety karama misy indemnité isam-bolana mety indroa intelo, any amin'ny fiafaran'ny taona ohatrany hoe zaraina ny vola. Zay le raha tonga nanteny namara misy arapendry hoe zaraina aloha ny vola, tsy isy kosa zay. Eny mety hoe lamina zany iny le zéro budgetine miverina any amin'ny kitapo-bola-panjakana le izy rehefa ny ministera isanisa fa raha iteny ianao hoe ny any amin'ny io ministeran'ny finance de mandray ohatr' zao le mpiasa-panjakana, zay le nilazaiko tary am-boalohany. Le am'le 251 misy an'le karazana régime particulier ananany tsirairay, dia misy an'le asa zay tena saripady tazominy satria zany vola zany ditatsika fa saripady. De izay no mahatonga an'le régime samihafa ao anatin'le mpiasa-panjakana ary sao de zay koa no miteraka kolikoly aty amin'ny mpiasa-panjakana hafa, satria tsy misitraka an'le ohatrany sitrahany ary am'le ministera ray zareo. Izy io manko namana Michel Ralbert, ny amin'ny ankapobeny moa zany mpiasa-panjakana, de amin'ny ankapobeny reo mpiasa-panjakana reo de mivoaka avy any amin'ny ANAM. Ianao zany rehefa alohan'ny hiditra eny amin'ny ANAM de mahafantatra ianao hoe inona no mba mety amiko am'reto rehefa mandeha zany le fanadinam-panjakana, de efa fantatrao, tokony efa fantatrao zany hoe inona am'reto no mety, zany hoe safidy ny dirana tao anatin'le izy. Za kosa tsy manday eto hoe tsy kolokolo an'ilay corps ianao rehefa tonga ao, tsy laviko zay, tena zota teraka zay. Fa zao ianao matoa ny safidy an'le izy dia ao ianao manatsara an'le izy. Ny fanatsarana zany namana Michel Ralbert tsy tonga de indray mandeha de vita koriny, fa zavatra mandeha par étape le izy, zany hoe processus lava be io, dia arahana l'étape. Fa ny olana manko de misy sasatsasany, misy ihany reo syndicat zay manana ny fahendrena ao na zay kosa aloha fa zany hoe ny ombindray matory moa tsy indray mifo izy io fa misy ny syndicat manaraka tsara le fandaminana zay apetraka ny fitondram-panjakana hoe zao le izy. Ka namaliko anao am'le izy dia izay le hoe misy an'le spécificité an'le corps ao anatin'le manana le régime particulier, de efa safidy hatrany am-boalohany iny fa misy mahasamihafa anazy le corps no le asa zay ataony, tsy hitovy kosa aloha le izy namana Michel Ralbert. Iverenako ny fihetsiketsehana ataon'ny mpiasa-panjakana, eo zany ny contrôleur sy ny inspecteur de travail, eo ihany ko ny paramède sy ny sisa. Hatreto de nitazanay de mihetsiketsika ny mpiasa-panjakana manao fitokonana, efa mba nisy dingana ve nataonareo teo anivon'ny ministera ny asa-panjakana namahana ny olana sa hoe navela fotsiny hoe zo tokoa le izy, de aza ho aiza tokoa le fampiarana n'ilay antsointsika hoe devoir et obligation. Efa nisy mihitsy ny fanatonana ry za iny ny antso io, ny ramatoa ministra am'saniny asa-panjakana io de olon'ny fifanakaloza-kevitra izy iny, ary efa niantso izy hoe andao ifampiresaka, ary efa nanao izy. Fa io moa namana Michel Ralbert mampitondra fanjakana mpitondra fanjakana anatin'ny gouvernement ny tenany tsy de ho ary ho tantarainy daholo hoe zao no nataoko, zao no nataoko, fa tena manao izy am'kahany momba ny inspecteur travail sy ny contrôleur. Ary io zavatra io de zavatra efa tany amin'ny 9 sy 2 arivo.
kanefa tsy nijery an'izay raha matao ministra fa ny fitondram-panjakana am'izao ny mbola 2 taona mahery zay ny teo hoe fa tsy nanao an'izay izy na ny alabalan'izay zo ny fitenenany tanora kehitriny fa nanao izy nampiantso le izy continuité de l'état zay mihitsiny nampiantso izy a dia nifampiresaka hoe efa manao an'le izy ny fitondram-panjakana sy ny gouvernementa mijerakaiky an'le izy fa izy io a zavatra processus za kosa aloha hoe de tena miteny namamisetrabe hoe aradrariny le izy tsy mandany le fitakina mihitsiny a ny fanjakana indrindra fa ny ministera fa misy a etapy a tena tokony ho arahana ao anatin'le izy zay le niteneninao tao hoe devoir et obligation ka ozy ianao hoe tsy nisy ve ny fanatonana efa nisy ny fanatonana tsika sao maly vao nahita tany amin'ny telintany amin'ny ainao manjeretra fa ny ministry ny fahasalamanana zao niantso ny syndicat ny paramède omaly nampiantso izy nifampiresaka misy ny fampiresahana fa le izy koa ndraindray a misy karazana mialatsiny amin'ny fitenenana fa misy karazana filana voatsiaro ve raha zay ny tenenako hoe tsy maintsy zao de zao nefany ny raharam-panjakana natao hoe amoaka vola ry ianao na ariary namana miselaribera misy procédure tsy maintsy arahana ary lava de lava le izy de izay zavatra zay tsy tete comprendre an'izay ihany ny sasany a izay somary manahirana ihany nefany izay le antony mahatonga an'le hoe nisy ny fanatonana rehefa mijery vahaolana akaiky teneniko anao fa io ny tenen'ny inspecteur sy ny contrôleur le convention 080 momba ny inspecteur de travail hoe ao anatin'io zany no miteniny hoe tokony ho amboarina ny environnement de travail n'izy ireo amin'ny akapobeny ao amin'ny article faraiky amin'ny 10 io nefany a de misy a teboka anankiroa hoe ny environnement de tsy voatery ekeko a tsy voatery ny arabola irery ihany fa ny trano izay iasan'ireo a de tokony ho ataon'ny fanjakana raha tsika mahita ny infrastructure zay ataon'ny fanjakana am'izao namana Michel Albert efa tany amin'ny 1960 ny kamaroan'ny tranom-panjakana kehitriny fa ny fitondrana kehitriny no manao an'le izy raha izan'izay efa anatin'io article 11 io zay anatin'ny article 11 io ihany koa de miteny fa tokony ho vatsianana an'ireny fiara ireny ny inspecteur sy ny contrôleur ahafahany mijirika an'ireo orinasa hoe mety ve sa tsy mety a ny fomba fitondrana ny mpiasa ao anatin'ireny société privé reny de efa manao ny fanjakana kehitriny efa misy zao a nataony rahamatao ministra fa naterina tany amin'ny fatra ny zato isan-jato aloha sarotry fatatsika ny firenena anatina fahasahiranana de jerevana tiako tenenina hoe efa manao amin'ny apahany ao anatin'io convention zay 80 mikasika ny inspecteur de travail tsy manda hoe tokony isy a jerevana akaiky ny resa-bola fa izay ny tenainiko teo zay hoe ataotsika par étape le izy fa raha ndeha tokoa ary sika andeha anaraka ny dingana mety satria raha miresaka mantsy reto inspecteur sy contrôleur de travail reto ohatra miresaka hoe efatra any amin'ny taona efatra sy 4 arivo ny tsy voaloha mihitsy le tambikarama zay tokony ho azy ireo mety hoaraka tokoa ve ny tapom-bolam-panjakana izy moa ny tena manefa azy ireo ny finance sa ny aty amin'ny ministera sa ny any amin'ny gouvernement moa zany aloha resaka fitanam-bola de any amin'ny ministera ny finance économie finance no manao an'izay zavatra zay fa ao anatin'ny teti-bola ministera ny asa-panjakana ve ao anatin'ny teti-bola ny ministera asa-panjakana izy fa izay tany zany hoe fa misy nambaran'izy ireo fa misy voasoratra tany le izy fa de tsy hitany nanjavonany tsy hoe tsy hitany nanjavonany fa tanao le misy an'le principe na zéro budgetine namana Michel Albert sora-bola araka voalazanao teo no ao amin'ny ministera sora-bola fa tsy hoe lela vola zay zany tiako ihany manavaka le izy fa zareo mieritreritra hoe ny sasany amin'zareo mieritreritra hoe lela vola le ao a dia bataina amin'ny gony fotsiny le vola de andefy de anana ny tisiri zay moako ny atao de tournement fa nataotsika ary hoe misy sora-bola io ka andeha amoakan'io de mbola misy pitsopitso ny paipaipaika ady rehetra na procédure vo afaka mamoakany eo any amin'ny trésor de izay zavatra zay no mila fatariny zareo hoe inona le paipaika amin'ny mihitsy zany le atanatohatra na rana le paikazay le izany tsy navita an'izay tsy hoe izany tsy navita fa eo andalana manatateraka an'izay mihitsy ny fanjakana kehitriny manatateraka fa le fotoanany tsy andriny zareo misy any namana Michel Albert ny inspecteur sy ny contrôleur miasa mihodina tsara ny administration zareo amin'ny akapobeny misy reto namana reto zay mitokona namana ihany moa izy ireo fa izay tsy mena tsiny nefany a misy ary mandeha tsara ny administration de travail amin'ny akapobeny
fa ono andea mato secrétaire généraly lay zo resantsika teo ve amin'ireo devoir obligation resaka réquisition ina marina ny fipetra tokony arahana rehefa manao an'izany réquisition zany andea mato secrétaire généraly izy iny moa zany a de le lalàna 69 015 mikasika ny réquisition ny mpiasa-panjakana amina tany ataontsika hoe ohatran'le covid teo zany e amin'ny amena ara-pahasalamana na amin'ny tany misotakotaka na tany misotakotaka no mahatonga an'le zany hoe le loi 69 015 misy an'le réquisition ho atao zany hoe alain'ny fanjakana daholo a ny rehetrarehetra hoe tsika no ity amena tya dia ndaotsika manao manampy tsy maintsy manao an'le izy fa misy a le tambiny a izay atao ao anatin'io zany fa zao nefany prime izy io fa tambiny tambiny le izy fa zao nefa ny namana Michel Albert zay niteneko anao atao hoe le pitsopitsony ara-panjakana satria volam-panjakana no atao amin'io zavatra io no tsy maintsy arahana ao anatin'le izy de izay le miteraka orana ankehitriny hoe tsy mahandry le pitsopitsony ve zay niteneko zay hoe le izy ane tsy tere hoe io le vola de alaina de zay le gabiraraka fa tsy maintsy misy pitsopitsony ohatra hoe ao anatin'io lalàna io misy an'le commission zay tokony commission d'évaluation zay commission ao anatin'io lalàna 69 015 io misy karazana commission aloha mandeha de misy a ny etsetretra zany mitohy makany za mino fa tsaratsara kokoa moa zany ny any amin'ny ministeran'ny fahasalamana no ipetrahan'le fanontaniana na zany na tsy zany a mampitatana ny asa-panjakana ny tena dia amin'ny ankapobeny dia tsara ihany manamarika an'izay hoe le pitsopitsony ara-bola no mahatonga an'le izy zany hoe misy pitsopitsony tsy maintsy arahana ao anatin'io fa tsy hoe raisiny ity de omena ry de samy tsy izay le izy ia fanontaniana farany zany hoe mipetraka any ministera ny fitantanam-bola foana ny fiafaran'ny olana mpiasa-panjakana matetika io zao misy an'le hoe indemnité d'installation ho an'ny mpisotro ronono mampimenimenina azy ireo ahoana marina ny fipetraka izy iny de iza marina efa niatra ve izy iny sady tsy niatra hoe omena 12 volana karama hoentiny miatrika ny fisotrondronono ny mpiasa-panjakana izy iny a efa voalazany amin'ny akapely zany a ny mpiasa-panjakana ray rehefa andeha isotro-ronono enimbolana amy aloha izy de efa mikarakara ny taratasy aloha zay zany le paipaika manokana rehefa vita iny a dia vita ny taratasy rehetrarehetra mahazo an'le atao hoe arrêté admission à la retraite izy de manomboka eo am'izay izy no mijery an'le installation ny hatramin'izay aloha namana Michel Albert tsy hoe sanatria eto hoe miaro ny ao amin'ny ministèran'ny finance fa mbola tsy misy ny olana amina resaka fizarana karazana pension fa mandeha tsara le izy am'izao namana Michel Albert le pension zany fa le amin'ny resaka installation mandeha fa zay le karazana izay indrindra ny mba iangavian'ny syndicat namana Michel Albert hoe tokony ampahafantarina ary ny aty amin'ny fanjakana koa efa manao a mampafantatra ny zo izay ananany reny mpiasa-panjakana reny hoe rehefa ho retirety ianao a reto daholo ny atao taratasy izay ilainao a ka raha vao misy banga ny ray am'ireny de tsy afaka manome an'le vola le any amin'ny ministeran'ny zany hoe mety olana any am'le zay mihitsy le izy olona isotro-ronono zany le izy mety olana avy any fa tsy hoe mety fa tena olana avy any le izy a misy taratasy tsy fenao mazana de lasa reny tsy ampahafantarinareo tokoa alohany ampahafantarina mihitsy fa le olona indraindray no eritreretiny hoe moramora fotsiny le izy nefa ny installation zany ne zavatra saripady ao anatin'le izy ary zavatra vola somary hoe satria misy fomba fikajianan'le izy ary vola maromaro le izy de izay ny antony le izy atota taratasy no antony mahatonga an'ireny fa tsy any amin'ny ministeran'ny finance mihitsy ny olana namana Michel Albert enerzy amarana ny dingytsika andriamato secrétaire généraly Laza Rabary ny ministera ny asa-panjakana inona no afatra ho ampitainao ary ho an'ny mpiasa-panjakana ahafahany miatrika an'le olana maro isan-karazany ny afatra namana Michel Albert ho antsika mpiainao de mitodika aminareo mpiasa-panjakana rehetra ny tena zany hoe ekena ary marina fa misy le marary any fa efa mijery vahaolana maharitra ny fitondram-panjakana ankehitriny ary tena vahaolana maharitra mba tsy hiverimberenana fitakiana ohatran'ireny intsony fa par étape le izy de miangavy ianareo misokatra foana ny varavara na aleo tsika mandeha amina fampiresahana foana tsy mbola nandany zany ny fitondram-panjakana ankehitriny amina fampiresahana fa tsy atamboka tsoa ny karazana ataontsika hoe korotana ohatran'io satria isika ihany mpiasa-panjakana ihany ny hafarany io amin'ny farany
efa fatatsika hoe inany zavatra niseho teto amin'ny firenena dia izay natonga ny fitondrana-panjakana ankehitriny nanao hoe io ny vahaolana maharitra zay izy namana Michel Ralpera. ena isorana ianao andriamatoa secrétaire généraly Lazara Bary nitondra zany dindingy zany ho an'ny mpiano antsika teto amin'ny radio Anjiva makasitraka raha mametraka ny veloma mandrapitafa aminao koa. Makasitraka namana Michel Ralpera, makasitraka ny teknisiana nareo ato amin'ny radio Anjiva, makasitraka nareo mpiano koa ny aino ary dia mametraka ny mandrapiona indray mirary soa tompoko. Soratsika Tojo Randriary Malala, Patrick Rakotonirina ny sahana lafiny teknika.